Eto a Italie efaratra isika miaraka amin'ny mpitovo manoka tena ny communauté du chemin neuf ny raika amby folo avril ka hatramin'ny telo amby roapolo mai folo sy roa arivo mahery ny roa tapitrisa ireo mpanao fivaninanana masina mandia ny lalana makany amin'ny katedraly masina Joan Baptiste hijery ny iray amin'ireo zavatra mifono misteriny tontolo tandrefana ny lambamenany Turin hatramin'ny taona valo amby dimapolo sy sivinjato sy arivo izy io no tao Turin ary haranty ho tsindraindray mba hotsidihan'ny mpino. Lamba lehibe izy io ary mirefy amin'ny efa metatra eo ny alavany ray metatra ny sakany ahitana endrika lehilahy miboridana alohana sy aoriana rakotra ireo ferin'i kristy izy iteo avokoa ny dia kapoka rehetra. Mahita lehilahy iray izay nijaly noho ny fampijaliana mahatsiravina hoy aho hoe ahoana no hahafahan'ny olombelona iray manao izany amin'ny olombelona to azy tahirintsoratry ny lalany azy fijalian' Jesosy izany. Io lamba rongony io no hany tokana tany ahafahana mahita ny dia kapoky ny vatan'olona nofinosina. Lehilahy maty mirefy eo amin'ny iray metatra sy valopolo eo eo tokony ho telopolo taona misy volombava ary lava volo. Tao amin'ny taonjato ny fandimby io lambamena io dia tsinitsahatra ny fampitaha amin'ny siansa sy ny rehetra maropototra mandrakan'io tsy mbola nisy olona afaka nanazava ny niforonan'ilay endrika eo amin'ny lamba kanefa ireo fikaroana ara-tsiantifika sy medikaly maro dia manampirofo mazava ny fisian'ireo pitsopitso ny tsy hitany maso. We have real blood. Tena rano hitanay ary voapirofo ara-tsiansa izany. Ny sary eto dia sary tsy natao hosodoko na sary nalaina na nidorana ary koa tsy zavatra natao amin'ny tanan'olombelona. Io endrika eo ambony lambamena io dia tena tsy namboarina mihitsy, izany hoe natao fanahiniana mba hamitahana antsika. Io lambamena io izay namonosana vatana lehilahy iray izay nampijaliana no karavasiana no satroina felotsilo no fantsiana tamin'ny azo fijaliana tamin'ny andron'ny romanina izay tena mifanonjo tanteraka amin'ny fitantaran'ny evanjely momba ny Jesosy Kristy. Fa inona no ny andohan'ny io lambamena io? Avy aiza izy io? Ny tantaran'izy io dia mifono mistery toy ny tantaran'ilay lehilahy izay voarakitra eo amin'ny tavany satria hatramin'ny taonjato fa efatra ambin'ny folo tsy nanana soritra azo antoka ny amin'ny olambamena io izahay. Tamin'ny taona dimy amby fitopolo sy telonjato sy arivo izy io no hita teo amin'ny eglizin'ny Lire tao Frantsa. Voalaza fa io no lambamenan'i Kristy. Nisarika vahoaka marobe izy io noho izany saika teny eo ihany no nahaterahany resabe momba ny fahamarinana izany. Teo amin'ny tantarany nandalo sedra maro io lambamena io tamin'ny taona roa amby telopolo sy dimanjato sy arivo tao Chambéry fony mbola niandriana tao Savoie no tompony saika mai ny aintrano izy io ary ny rano izay namonjena azy mbola namela tasy teo amboniny hatramin'izao. Ry zareo masera no nanamboatra azy sady nanosoka ny lamba manamafy ny tao ambadika mba manampina ny lamba rongony eo amin'ny faritra may. Tamin'ny taona valo amby fitopolo sy dimanjato sy arivo no tonga tao Turin izy io fa vitsy ny olona mahalala io endrika mampitola gaga io ivelan'ny sisitanin'ny Italia.
No one in the world really knew about it. Tsy misy olona tambonin'ny tany nahafantatra azy io. Tamin'ny taona 1878 sy arivo, mpakasary italiana iray Segondo Piano nakasary voalohan'ilay lambamena ary natsikaritra ireo toetetra manokana nananan'ilay sary izay nahaliana azy. Ary teo, manodidina ny taona 1878 sy arivo, nisokatra ny fanirina te hahafantatra ara-tsiany sy io lambamena io. Rehefa nasehon'i Segondo Piano tamin'ireo sary voalohany nalainy fa ilay sary teo amin'ny lambamena dia toy ny sary tsy voasasa. Rehefa alainao ilay sary ka tarafina ny sary mbola tsy voasasa dia toy ny sary efa tena voasasa no hita. Tsy mitovy mihitsy amin'ireo sary hafa rehetra izay mbola tsy fahitanay. Noho izany, nosokafan'i Segondo Piano varavarana ho an'ny siansa. I used to work for NASA. Niasa wanazao toeram-pikaroana nabakabaka amerikana. Tsy mbola voavalinay izany hatramin'izao. Voasarika tamin'io aho hatramin'izao mbola zazalahikely. Izany hoe nahita ny fandaharana tamin'ny fahitalavitra momba io lambamena io aho tao Chicago ao Amerika ary tena nampivanaka izany. The Shroud of Turin provides a mametraka fanamby lehibe ho an'ny siansa io lambamenan'ny Turin io. It's a challenge because it's a piece of fanamby satria io lamba io dia mirakitra sary izay manana toetra endrika tsy manam-paharoa. Any other image I have ever seen or anyone has ever seen. Nandany 2-30 taona nandalina azy io. 2-30 taona ny atsasaky ny fiainako manontolo no nandalinako azy nefa tsy mbola nahazahoako valina. Amerikana i Barry Schwartz, mpaka sary siantifika izy, mitondra andiana mpanao fivaninanana masina avy any Etazonia, mandritra ny andro vitsivitsy ao Turin izy. Ny tantarany miaraka amin'io lambamena io dia nanomboka tamin'ny taona 1975 arivo tamin'izay izy vao avy nahavita tetika asa fikaroana tao amin'ny laboratoara nasionalin'ny Los Alamos izay iray amin'ireo laboratoara fantatazaindrindra eo Etazonia. Ilay olona niara-niasa tamiko tao Los Alamos dia nampatsiahy asy ny teny tamiko hoe Baria, inona fantatra momba ny lambamena ny Turin? Nyome ary ny teny hoe jody any aho e. Dia hoy izy, izako josikomako izy. Nazavainy tamiko fa tamin'izany fotoana izany dia maro ireo siantifika nakasary ilay lambamena ary nilaza izy fa tena nitola gaga izy ireo ny amin'ny toetoetra manokana ananan'ilay sary ka andeha hanangona ekipa siantifika hijery raha mahazo alalana ho an'ny Turin andalina momba ilay lambamena mba hahafantarana ny foronan'ilay endrika. About 2 months into the Roa volana teo tao aorianan'ny atombohan'ilay tetikasa, tadidiko nilaza tamin'ny iray amin'ireo mpiara-miasa tamiko aho hoe inona no ataon'ilay tovolahy jioso mitovy amiko eto? Nyome izy sady niteny hoe adininao anka fa jody anke ilay lehilahy ny lambamena ary nome nitorohevitra faran'izay tsara tsy mbola azoko teo amin'ny fiainako aho. Baria, mandehana makany Turin dia manaova asa tsara arak'izay azo atao. Andriamanitra tsy mba manazava mialoha amintsika ny tetikasany, fandray andro any dia ho fantatra ao izany. Tena torohevitra tsara izany ary nahatonga hijanona tao anatin'ilay ekipa na dia saika hametra-pelana aza aho. Angamba avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'olona dia nijanona tao amin'ilay ekipa. Dia raikitra izany ny 6 Oktobra 1877 arivo, ity mpiara-miasa ity antsoina hoe Sturp hitambarana manam-pahaizana mpandalina ara-tsiansa 70 any nifindra toerana ho an'ny Turin miaraka amin'ny fitaovana ary fomba 6 taonina. Tsy manana afa-tsy 5 andro izy ireo handalina na ara-tsiansa ary miasa andro aman'alina ampihatra ny fikirakirana aman'arivony amin'io lamba io. Zahandry zareo amin'ny alalan'ny taratra infrarouge ilay izy, ampandalovina amin'ny fitarafana ultraviolet, angalandry zareo sombony vovoka maro
ho amin'ny tanjona iray mba hahafantarana tamin'ny fomba ahoana ny rafetan'io sary io teo amin'ilay lalambamena. Interestingly enough, mahaliana ny mahatsikaritra hoe tao aorianan'ny fandalinana rehetra dia afaka milaza aminareo izay hoe tsy loko, tsy sarina dika, tsy diana may, tsy lasitra, tsy nisy na dia kosoka. Nefa koa tsy afaka mamaly izahay amin'ilay fanontaniana hoe tamin'ny fomba ahoana ny rafetan'io sary io. Hitan'ny mpiara-miasa fa io lamba fandrakitra io dia tsy misy afa-tsy fitambarana landin-drongony voatenina madinika rary matsokoloa. Ary ireo tasimatroka izay mandrafitra amin'ny sary amin'ny lafitsara dia azo avy amin'ny fihotrehana sitra sy fanamainan'ireo kofehan'ny lambamena. Cette image, elle est extrêmement superficielle. Io sary io tsy tanteraka velively ilay izy, izany hoe tsy mitranga fa tsy amin'ny lafiny iray ihany, tsy miditra anaty lamba mihitsy ilay izy. Io loko mavomavo io, hositra iray tena faran'izay kely indrindra, mirefy 10-20 ampahan'arivo ny tapitrisa metatra any. Mbola manify lavitra noho ny singam-bolo, izany hoe faran'izay sarotra nijery azy amin'ny masom-pitarafana fanalebiazana. But the most important fa ny mampiavaka azy tena mahatalanjona amin'ny sary eo amin'ny lambamena dia ny elanelany eo amin'ny lamba sy ny vantana izay mampiseho fa voafaritra matevina ihany ny sary. Raha tena akaiky ny vatana dia matroka ny sary. Raha somary lavitra kosa izy dia me mazava ny sary. Noho izany ny sary teo amin'ny lambamena dia tsy azo avy amin'ny fifampikasoana fotsiny ihany fa voafaritra koa arakaraka ny elanelan'ny vatana ilay izy. Vokany ny fahasamihafan'ny elanelany eo amin'ny vatana sy ny lamba no niteraka amin'ny fahasamihafan'ny atevenany sary. Noho izany rehefa nijerena tamin'ny fitaovana ary fomba VP8 dia tazanay ny toe-batana voajanahary ny olombelona. Now how do we make images like that? Ka ahoana ary no ahavitana sary toy izany? Tsy aiadika ilay izy. Izy irery ihany ny sary tokana aman-tany manana izany toetoetra izany. Io sary voafindra amin'ny lambamena io dia mampiseho toetoetra bika mbola mandeha amin'ny atsipiriana raha navadika sary mivaingana 3 izy tamin'ny taona 1500. Dokotera Sons mpitsabo manam-pahaizana manokana ao amin'ny taotsary mivaingana ao Panama any Amerika afovoany no nanatanteraka izany. Io sary io izay mety ho nakany ny asa tanana voakaly aingam-panahy nanomboka ny 1900 dia niforona tamin'ny alalan'ny asa rotota teo amin'ny vatan'olombelona iray tena izy sy ny lamba nandrakotra azy. Fa n'iza ary moa ilay vatana? Ahoana ny nahafaty an'io lehilahy io? Niaina ny famatsiana tamin'ny azo fijaliana ve izy? Ilay fanamperanaina mampiorikoditra voatokana ho an'ny mpamonin'olona sy ny andevon'ny fiarahamonina romana? Nandinika ireo toerana misy tasina ra, ireo mpandalina ara-tsiansa ary fahitana mampiaiky volana no hitan-dry zareo. Ireo marika ireo dia mitondra porofo velona ara-tsimia sy ny mahatena ra azy marina. Apetraka ireo mpiara-miasa ny fifandraisana heverina amin'ny famatsiana tamin'ny azo fijaliana. The thing that stopped me from ny zavatra iray nanakana ahiaiky fa lambamena maropototra izy io nandritra ny taona maro 800 taona dia ilay raha eo amin'ny lambamena izay mbola mena foana. Ny raha lositra dia tokony iova loko mainty na ho volontany. Tsy misy na dia iray aza afaka manazava nandritra ny 800 taona hoe fa maninona ny raha eo amin'ny lambamena ny janonamena. Ary tamin'ny taona 1977 tao anatin'ny resaka tarbi tamin'ny dokotera Adlera Jiosy mpandalina ara-tsimia ilay manaporofo fa ny raha eo amin'ny lambamena dia tena raha. Teo ampiresahana aminy aho ary teo dia niteny zavatra tsy mbola henoko ny resahana mihitsy izy.
Rehefa rataratraina sy rotodrotika ny olona iray izay mandritra ny fotoana maharitra, efatra amby roapolo hatramin'ny enina amby telopolo ora eo eo amin'ny faharetan'ny fampitondraina fahasiana an'i Jesosy, dia miditra anaty fahavoazana mafy fihanan'ny fikorianany rano vatany. Tsy nahazo rano Jesosy, voakaravasy izy, vokany, tafiditra anaty fahavoazana mafy, betsaka fampitehana proteina. Afaka fotoana vitsivitsy ao amin'ny toetoetra fahavoazana mafy io, ilay manefitrefitra ny selamena dia manomboka simba ary aparitaka anatin'ny vatana ny ra ny tsiranoko ny afero. Ka rehefa tonga izany dia mijanona omena mandrakizay ny ra. Ary rehefa nahafantatra an'io aho, io no singa farany mandrafitra ny kisarisary. Io no nanome fandresen-dahatra fa maripototra io lambamena io satria nanome havalin'ny voalalina ara-tsiansy tsy azo itokisana amin'ny fanontaniana farany nananako. My life is better. Tsara lavitra anarivo eny noho ny taloha ny fiainako satria tafiditra eo amin'ny fiainako ny lambamena. So as a Jew. Noho izany amin'ny a dia io angamba no sangy lehibe ho amin'ny fiainako. Jody aho afaka milaza ny finoko an'Andriamanitra dia vao mboatra ao amin'ny fandalinako ny lambamena ny Turin. Noho izany, tsy ho an'ny kristianina ihany ny lambamena, ho an'ny olona rehetra izy io. It's for everyone. Ireo famantarana miafina anatin'ny sary, miseho andro avy amin'ny fiekaroana ara-tsiansa dia mamela fandalinana ara-pitsaboana ny sary ny lambamena. Mampiseho ilay izy fa niaina fampijaliana niatra manaina marina io olona io ary maty, nofatsihana tamin'ny azo fijaliana. We don't see a man that's just dead. Tsy olona maty fotsiny no hitanay fa olona mivonto tare, satria maty vono izy. Ary azo jerena fa mivonto ny latareny, fa izy roa dia samy mivonto. Misy dia kapoka tamina karavasy flagrum romana, fikapohana vita amin'ny tady hoditra telo ary tendrony dia faranana amin'ny firaka vy. Toy ireny fonjamby ireny, rakotra dia kapoka hatrany amin'ny roapolo amby zato mahery ny vatany. Une flagellation romaine. Ny fikarafasiana romana dia daroka nandrovitra tsy nihoditra fotsiny fa noho ny amafiny izay niparitaka tao anatin'ny ampahatsegondra dia nitarika ireo fahampotehana anaty tena lozatany. C'est une torture abominable. Famonoana mamoetra. C'est un homme qui a la olona efa ho faty rehefa avy voakaravasy izy. Tsy niasa intsony ny vo litatra maro ny ra very taminy, maina kina sy tsy ampirantsony izy, tsy manana fa tsy ora vita sisa raha misy dia ilay olona eo ambonin'ny azo fijaliana. Tena mbola mahagaga koa ireo ratran'ny famatsihana tamin'ny tanany. Faritry ny raha teo amin'ny lambamena dia mampiseho fa nofatsihana teo amin'ny fototanana izy. Fantatr'ireo romanina tsara fa raha fatsihana eo amin'ny felatanany izy dia afaka mivotsitra ihany. Fa raha eo amin'ny atotanana ny fatsihana ary miditra avy eo ny fantsika dia ho tsy ho tafatsoaka intsony. Tazanay koa ireo faritry ny ra izay mandrakotra ny lohany ka nitondrany satrodoha felotsilo. Tsy toy ireny asa vokaly aseho amin'ny mpanataleta antsika ireny. Tsy naka fotoana handrandrana felotsilo izany miaramila romanina fa nandrombotra tsilo izy tonga dia natsindriny teo amin'ny lohany ampivoadra azy manontolo. Chaque
nitsilo tsirairay avy dia niletika taminy nandroboka ny nofony toy ireny herinaratra nandritra ny segondra vitsivitsina amin'nitra maromaro tsy azo saritsaina akory rehefa mamaky ny evanjely hoe fantsihan'izy ireo izy iteo koa ny rahatra izay ao amin'nylany vony ny faritra votondra indrindra amin'ny lambamena dia avy amin'n'io rahatra io nijininika tamin'ny lamosiny ny ravokany manana n'io lamba miosin-dra sy feno rahatra izay mifanaraka marina kokoa amin'izay ny anjada tamin'i jesosy araka ny voalazan'ny evanjely jesosy io io ny vavolombelona izao no ataoko hoanareo izao ny voalazany soratra masina izao no ilazako azy amafisiko izany izao no nataoko kanefa tamin'ny valambivalopolo sivinjato sy arivo ireo siantifika dia nikaroka ny hamaritra ny taonan'io lambamena io nakasombony kely tamin'ny ilay lambamena ry zareo ary nampisedrainy ilay famantarana karbona fahefatra ambin'ny folo dia nivoaka ny valim-panandramana tamin'ny taonjato fahefatra ambin'ny folo amin'ny zato ilay lambarongony ny niavian'ny lambamena io dia teo anelanelan'ny empolo sy roanjato sy arivo sy ny sivifolo sy telonjato sy arivo na dia efa nisy aza ny fikaharoana teo aloha ilay lambamena hono dia osoka tamin'ny moyen age namboarin'olona manam-pahaizana iray io valim-pikaroana mampitolagaga io no loha fdbn gazety ny manerana an'izao tontolo izao ny fahatsompanantenana lehibe ho anay izay efa niasa tamin'io lambamena io dia ny fifanojoan'ny profo rehetra ahafahana milaza fa tena izy ilay lambamena ary fanandramana samy hafa aman-jatony no efa natao teo noho ny av eo tonga ifanandramana tokana io miaraka amin'ilay valiny mifanoatra tanteraka amin'ny rehetra raha atao ambony mizanaka mba min'ny profo rehetra izay manaiky sy izay manohitra ary rehefa lanjaina ny sivy ambisivifolo isanjato dia ilaza fa tena izy io ary ray isanjato monja no manao hoe tsy izy io amin'izao fotoana izao maro mitsangakevitra afaka manazava ny valin'io famantarana daty avy amin'ny karbona fahefatra ambin'ny folo io ohatra n'ilay ray rogers manam-pahaizana malaza amerikanina amin'ny simia mpikambanao amin'ny ekipan'ny sturp raha ho azy ilay sombony kely nalaina dia tsy afaka maneho ny totalibean'ny lambamena amin'ny lambarongony tamin'ny dimy sy roa arivo namoaka ny lahatsoratra tamin'ny boky manandazany simia izy fa ny faritra nangalana isombony io dia tena ahitana kofe vita amin'ny hasy nampiana tatioriana ilay tena lambamena dia nososoana tamin'ny kofe vita amin'ny asy izay efa tena hafa tokoa tamin'ny taonjato fa efatra amby sivifolo amin'io sosoka io dia notandremana tsara ny fandokoana azy ary tsy hita mihitsy ny nampiavaka azy hevitra iray ihany koa izay manazava ny valin'io famantarana daty tamin'ny karbona efatra amby folo io ilay manolo-kevitra fa angamba nanjary ny atanora ilay lamba noho ny selatra avy amin'ny nukleary noho izany ankehitriny inona ary no azo lazaina inona no mijanona manana daty avy amin'ireo radio karbona niainga tamin'ny sombony izay tsy mampiseho ny tena vatan'ilay lambamena isika ary noho izany dia tsy azo raisina ilay famantarana daty tamin'ny radio karbona tamin'ny valo amby valopolo sivanjato sy arivo arangamba tokony anao famantarana daty vaovao indray amin'ny ho afy nefa te hanampyteny koa aho misy ilay zavatra atsontsika hoe ny finoana ary misy fotoana amin'io lambamena io izay hijanonany siansy
amin'ny farany olona tsirairay ny tokony hijery io lambamena io ary hanapa-kevitra ao am-pony samy irery ao hoe midika inona ho azy ilay lambamena. Tsy tonga hiaraka tamin'ny taratasy famapahamantarana akory io lambamena io. Tsy mino aho fa ny valim-panontaniana dia tsy eo amin'ny lambamena fa ho anatin'ny masony ny tsirairay avy sy ny fony izay mijery azy. Béatrice Gepro, manambady, mananjanaka dimy, miaina ao Frantsa any ao Paris. Nitondra azy any amin'ny tsinoeritreretin'ny aleha mihitsy ny traikefany niaraka tamin'ny lambamena. Amin'izao fotoana izao, filoha lefitry ny fikambanana izy, izay manao hoe aseho ianay ny endrikao. Mitety firenena samihafa izy mba hampita io hazavana io izay mivarika avy amin'io lambamena io. Ho azy dia mamakivaky ny fiainana izany. Fony 20 taona aho manana sedram-pianakaviana izahay, narary mafy ny reninay, manotrona ny tsy fahafahan'ireo mpitsabo izahay amin'ny faharatsiana ary amin'ny fialany aina ary fahafatesana tena mafy be. Ary ny dadanay dia feno fitandremana dia nanakevitra nandefa anay telo zandriny indrindra ho any Asizy miaraka amin'ny fransiskanina karazana fivahinianana fitsabony eritreritra. Nanao fiatoana tao Turin ka tao amin'ny katedraly Beatrice no nahita dika roa mitovy tamin'ny lambamena mitovy abe amin'ny tena izy. Et j'étais subjuguée. Ta lanjonao, satria vatana mianjaka, nampijaliana ny hatramanaina, miaraka amin'ireo hosondra mivandravandra be, tokony hampitsoaka izany ranomarina. Ary nahagaga nefa tsy araka izany no nahitako azy, nahita vatana iray aho, mihoatra noho ny vatana, olona iray faran'izay mahatoky, feno fiadanana, ary io onjam-piadanana io, tonga ny mpakatra ty amiko. Dia naharay zava-marina faran'ny lalinao ary tsy azo kosehina toy ny teo anoloako izy ary niteny tamiko hoe aza manahy ianao. Tsy tompo ny teny farany ny fijaliana. Tsy telo moka anareo ny fahafatesana. Efa nandalo teo alohanareo aho. Azoko lazaina fa niaona taminy aho. Afaka niteny ohatra ny frosara hoe misy izy niona taminy aho. Io Jesosy efa roa arivo taona lasa io, afaka milaza aho fa tena nifanatrika taminy aho. Ary ilay onjam-piadanana teo dia te ilaza aho hoe tsy nisaraka tamiko ilay izy satria isaky mijery azy aho, dia tafaroboka anatina karazana fahatoniana indray aho. Le verbe tonga teny ny nofo, ny logos, ilay atao hoe ny teny, ilay atao hoe ny marina, ny fiainana, nakavatana iray izy. Nakatoerana nitovy tamintsika izy mba hahafahantsika mahita indray ny hajantsika. Kanefa ny fijalianantsika no noentiny, ireo ratrantsika no nozakainy. Toy ny hoe nalainy ny loza ho eo aminy mba hanampiany antsika amerinaina sy hanohy hiaina aorian'ireny adim-piainantsika ireny. Izy rery ihany no afaka hanova endrika ny fijaliana. Ary ilay vatana nitsangako velona dia nivoaka tamin'io lamba maty io.
Ny marimarina kokoa manasantsika izy amin'io fitrangana tsy napozina io, amin'ny foarana tampoka mba hanehoany amintsika ny tsijanonantsika eo amin'ny lavaky ny onja fa ny fisiany izy tokana dia mahatoko an'ny tena ary afaka mampivadika ny zava-drehetra izy. Elles sont extrêmement belles. Tena kanto tokoa ireo tanàna ireo. Mampatsiahy ahy hoe ireo tanàna ireo no nampitombo ny mofo, ny tsodranon'ny ankizy, ny tsabo ireo jamba. Mahita lehilahy manaja tanteraka aho ka manahy ny anome tahotra. Satria tokoa manko Andriamanitra dia safokenatra. Safokenatra Andriamanitra satria mpangataka mitady fitiavana. Ilay Andriamanitra mahefa dia afaka mampihetsika ny tontolo voahary kanefa tsy afa-manoatra eo anoloako satria manko miandry ahy izy hanokatra ny foko handray azy. Nataono azy zany. Ary zay inona mba nataoko azy? Asehoan'i Jesoa ny lamba menany. Rehefa ho faty aho, ahitan'i Jesoa aho ny lamba menako mba hanahoana ny endriny ho fotsy makatsakatsaka porofon'ny fitiavatenako, tsy mahalala afa-tsy ny tenako, sa mba hiosin-draha ilay izy, hiosina hatsembohana, porofon'izay nataoko ho an'ny hafa ny fahafoizantenako azy ireo.